Mon sauveur face à face. Voir Jésus dans sa beauté. Ô joie, ô suprême grâce, ô bonheur, félicité. Oui, dans ta magnificence, je te verrai divin roi. Pour toujours en ta présence, je serai semblable à toi. Oh, quel transport d'allégresse quand tes yeux baissés sur moi me diront avec tendresse, je mourus aussi pour toi. Oui, dans ta magnificence, je te verrai divin roi. Pour toujours en ta présence, je serai semblable à toi. Oui, dans ta magnificence, je te verrai divin roi. Pour toujours en ta présence, je serai semblable à toi. Misy reharehako afa-tsy Anao Jesosy ô. Anao ny hery, Anao ny haja sy voninahitra. Ny fasana sy ny fiainantsika indro efa resinao. Izao tontolo izao dia nahita f'efa nitsangana Ianao. Sambatra aho Jesosy manana Anao Izaho Tompon'ny hery. Sambatra aho Jesosy miankina eo an-tratranao. Ampy ahy ny fitiavanao, ampy ahy ny finoako Anao. Raketiko ao am-po lalandava fa reharehako Ianao. Tsy nisy nahita mpamonjena afa-tsy taminao. Nanaiky anao tsy mba noterena hitondra aina fa ny tananao mahery natsotra no mba hitantana. Ahaizako mandeha sy mizotra ny lala-marina. Sambatra aho Jesosy manana Anao Tompon'ny hery. Jesosy Miankina eo an-tratranao Ampy ahy ny fitiavanao Ampy ahy ny finoako anao Raketiko ao am-po lalandava Fa reharehako ianao. Asehonao ilay fahefana mandray sy aroko Ka miala maina teo ilay satana zay fahavaloko Tsy misy maharombaka akory zay eo an-tanana Haleloia. Izany indrindra no ilazako fa reharehako ianao. Sambatra aho Jesosy ô, manana Anao Zay Tompon'ny hery. Sambatra aho Jesosy ô, miankina eo an-tratranao. Ampy ahy ny fitiavanao Jesosy ô, ampy ahy ny finoako Anao Jesosy ô, raketiko ao am-po lalandava fa reharehako Ianao. Aleloia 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 sambatra aho Jesosy fa manana anao aleloia aleloia mbola faly miarahaba anareo tsirairay avy aho anio alakamisy faha 25 ny volana jona 2026 ry hava-malala ao amin'ny Tompo miala tsiny aho tamin'ny talata teo satria tsy avy amiko fa ny telephone zany no tsisy mihitsy zany ny réseau nafahako niditra en direct. Ny Tompo no mandamina ny programme rehetra dia izay sitrakany, izay miseho zany dia ekena avokoa. Aleloia. Dia voninahitra ho an'i Jesosy satria efa niomana ahako fa tsy nisy izany ny amin'ny tamin'ny talata teo. Ny Tompo no mahalala. Dia isaorantsika lehibe Jesosy satria misy fotoana tsika anio an, voninahitra ho Azy, haja ho Azy an, Izy no mandidy tsy manapaka, Izy no hitarika antsika eto ary Izy ihany koa no hampahafantatra antsika izay tokony ho ataontsika tsirairay avy. Tsara ny Tompontsika ary Tompo tonga lafatra Izy an, tsisy toa Azy. Rehefa tena ao amin'i Jesosy isika dia mahatsiaro fahasambarana ary na inona na inona zavatra miseho amin'ny fiainantsika dia tsapantsika fa ny Tompo eo. Aleloia. Ah, mety mahatsapa an'izay koa ianao an, satria ny Tompontsika dia eo amintsika mandrakariva Izy an, rehefa ohtra ka ao Aminy isika. Rehefa ao Aminy isika dia tsy mba mahafoy antsika ny Tompo Andriamanitra antsika. Ka noho izany ry havana dia ny hahatongavantsika eto an, dia ny Tompontsika Izy no atongavantsika eto. Ka hivavaka isika, hidera Azy, hankalaza Azy, hanaja Azy indrindra indrindra, ary hiantso an'i Tompontsika isika hanatrika antsika amin'izao andro alina mangina izao. Mba tena ny Tompo anie no hihaona amintsika tsirairay avy. Ara-panahy io an, ara-panahy io an, ny Tompo anie hihaona amintsika tsirairay avy an, ary ny Fanahiny anie tena hoe hitarika antsika hiakatra ho any an-danitra mihitsy anie ny fanahintsika, hihaona amin'ilay Tompo Andriamanitra antsika, hiderantsika Azy, hiankohofantsika eo anatrehany, hibebahantsika eo anatrehany, satria Andriamanitra marina no Andriamanitra tompointsika eto. Andriamanitra velona ary marina ny Andriamanitra tompontsika eto ka rehefa tena tsapanao izany dia hitanao ny fifaliana ao amin'i Jesosy Tompo ka hivavaka antsika tompoko a hidera an'Andriamanitra hankalaza Azy hiantso an'i Tompo Andriamanitra antsika antsika ary koa hiantso ny Fanahy Masina hitarika antsika amin'ny toerana misy antsika tsirairay avy ataovy ny vavakanao tompoko Aleloia Misaotra anao zay Jesosy Tompo noho ny fitiavanao sy ny famindramponao satria Jesosy a tsy noho ny herinay na noho ny tanjakay Jesosy a no ahatongavanay eto ary koa mbola nafahanay Jesosy hivavaka amin'izao andro alina izao fa noho ny famindramponao Jesosy a ka nety Jesosy ny réseau. dia afaka izay Jesosy a niara-hivavaka eto anio. Misaotra Tompo, manaja Anao ary manatratra Anao Jesosy a satria tsy fantatray Jesosy ny fotoana mbola afahanay hivavaka eto miaraka foana, tsy fantatray Tompo na mbola ho hisy tohiny maharitra Jesosy izao fotoam-bavaka izao en direct izao Jesosy a na ho hisy fitsaharana fa dieny mbola afaka izay Tompo a dia faly izay Jesosy a miantso Anao, midera Anao, mankalaza Anao, manaja Anao ary manome voninahitra Anao izay Yeshua Mashiah. Tompo malala o, Ianao no Andriamanitra velona, Ianao ilay Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka, Ianao no antsoinay, Ianao no antsoinay Jesosy ka atreho izay zanakao tsirairay avy amin'ny toerana misy anay. Atreho Jesosy a, ny zanakao tsirairay avy amin'ny toerana misy an'izy ireo tsirairay avy. Tompo malala ô, ok Ianao Jesosy hiondrika hijery anay zanakao. Amboary zay Jesosy, avao zay Jesosy, sasao amin'ny ranao zay Jesosy, mba tena ho masina ho Anao Jesosy. Tompo malala ô, mba tena ho fivoriana masina tsy arorom-paharatsiana no ataonay eto. Tompo malala ô, Ianao ilay Tompo ny Tompo sy Mpanjaka ny Mpanjaka, Ianao irery ihany no Tompo azo tompoina ka midera sy mankalaza Anao izay. Mangataka aminao zay Jesosy Tompo oka ny ranao Jesosy handrakotra anay tsirairay avy ary eo koa Tompo ianao Jesosy a hiasa Jesosy aminay tsirairay avy satria Tompo anao efa niteny Jesosy a fa roahy ny devoly ka raisinay Jesosy ny hery sy fahefana androanay ny asa maty satana rehetra zana-tsipìka izay alefany manafika anay dia didiana amin'ny ranao zany Jesosy avy Nazareta ary potehina amin'ny ranao zany Jesosy ireo tsipy an-davaky ny miala ianareo ny asa maty satana rehetra tsy manan-kery tsy manam-pahefana aminay Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana amin'ny tokantranonay, fa fodoroina amin'ny rano Jesosy avy any Nazareta izany. Miala koa ny devoly manampin-tsofina rehetra, izay manelingelina anay tsy henoina ny tenin'Andriamanitra. Miala ianareo, potehina amin'ny rano Jesosy, ravana amin'ny rano Jesosy, ravaky ny helo ny plasinareo. Miala koa ny devoly manampy-maso rehetra, tsy ahitanay ny fahazavan'ny tenin'Andriamanitra, izay tsy ahitanay ny fahalalana amin'ny tenin'Andriamanitra dia fodoroina amin'ny rano Jesosy izany. Ravaky ny helo ny devoly. Mpanafina ny tenin'Andriamanitra rehetra, miala koa ny devoly izay mampiteniteny foana, potehina amin'ny ranao izany Jesosy, tsy manan-kery tsy manam-pahefana Jesosy fa ny Fanahy Masinao Jesosy no miteny amin'ny alalanay, Fanahy Masinao Jesosy no mampiasa anay Jesosy malala ô, ka diovy Jesosy ny vavanay, diovy Jesosy ny momba anay, miala koa ny asa matin'ny devoly rehetra, ao ny devoly Belzeboba, devoly mpampiady, devoly ny fankahalana, devoly mpanimba tokantrano, devoly ny fahatezerana dia fodoraina amin'ny ranao izany Jesosy, miala amin'ny tokantranonay, miala koa anatin'ny écran, fodoraina amin'ny ran'i Jesosy ny asa maty satana rehetra, devoly ny Belzeboba potipotehina amin'ny ran'i Jesosy, vavaky ny helo ny place-nareo, miala aminay nareo efa resy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Miala ny devolin'ny fahatezerana, devolin'ny fihemorana, fodoraina amin'ny ran'i Jesosy izany, vavaky ny hery ny place-nareo, miala ny devoly aloky ny fahafatesana, potehina amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny tokantranonay, miala amin'ny ankohonanay, potipotehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, vavaky ny hery ny place-nareo, efa resy anareo, dorana amin'ny ran'i Jesosy, miala koa ny devolin'ny accident, Potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana rehefa resy ianareo, rava-kinely ny devolin'ny accident, potipotehina amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny tenanay, miala amin'ny asan'Andriamanitra, potehina amin'ny ran'i Jesosy, miala koa ny devolin'ny blocage rehetra izay manakanakana ny asan'Andriamanitra tsy ho tanteraka dia fodoraina amin'ny ranozan'i Jesosy, potipotehina amin'ny ranozan'i Jesosy, rava-kinely ny place-nareo. Ny devoly mi-bloque azy rehetra, fodorena amin'ny ran'i Jesosy, vavaky ny helo place nareo. Miala koa ny devoly losifera, dorana amin'ny ran'i Jesosy ny devoly losifera, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny tenanay, potipotena amin'ny ran'i Jesosy, miala ny asan'Andriamanitra, potipotena amin'ny ran'i Jesosy, efa resy anao devoly lainga, entina hitanao ry losifera, dorana amin'ny ran'i Jesosy ianao, vavaky ny helo ny place nao, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana fa efa resy ianao, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy. Miala koa ny devolin'i Jezebela, potipotena amin'ny ran'i Jesosy, ravakinely ny devolin'i Jezebela, ravakinely ny devolin'i Jezebela, potena amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny anaty groupe koa, miala amin'izao asan'Andriamanitra izao, potena amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy. Miala koa ny devoly zazavindrano, potena amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny toerana misy anay, miala amin'ny tokantranonay, miala koa amin'ny asan'Andriamanitra, potipotena amin'ny ran'i Jesosy, ravakinely ny place-nareo. Miala koa ny asa matin'i satana rehetra, miala ny devolin'ny mpamosavy izay manafika miala ny écran rehetra dia foudroyena amin'ny rà Jesosy, ravana amin'ny rà Jesosy, dorana amin'ny rà Jesosy, devolin'ny fankahalana tsy manan-kery aminay fa resy, dorana amin'ny rà Jesosy, efa resy nareo, ravaky ny helo ny devolin'ny mpamosavy, ravaky ny helo ny devolin'ny fankahalana, potehina amin'ny rà Jesosy, ny ozona rehetra, ny vava ratsy izay avoakan'ny fahavalo izay esehina alefanay dia tsy manan-kery, tsy manam-pahefana fa foudroyena amin'ny rà Jesosy, potehina amin'ny rà Jesosy. Ravana amin'ny rano Jesosy angabako ny elo ny place-nareo, efa resy ianareo. Miala koa ny devolin'ny sampy rehetra, ny amin'ny ninoana ny anaranay any ambadibadika any, ny amin'ny taranaka anay dia tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, ny doany ambadibadika any izay mitaditady hanafika dia fotoraina amin'ny rano Jesosy, alatsaka avy any an-danitra ny afo lanitra manapodikodoka mandravarava, ravaky ny elo ny place-nareo na rano Jesosy avy anareo rehetra, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana fa efa resy ianareo, rano Jesosy manapodikodoka ny asan'ny fahavalo rehetra. Miala koa ny asa ratsy satana rehetra, ny blocage rehetra, ny fararatsy rehetra, devoly vazimba, dorana amin'ny ràn'i Jesosy, ravana amin'ny ràn'i Jesosy, andavaky ny helony devoly vazimba, efa resy, rava ravana amin'ny ràn'i Jesosy, rava ravana amin'ny ràn'i Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana nefa efa resy, potipotena amin'ny ràn'i Jesosy. Miala koa ny devoly mikalanoro, potena amin'ny ràn'i Jesosy, ravana amin'ny ràn'i Jesosy, miala amin'ny tokantranonay, miala amin'ny ankohonanay, potena amin'ny ràn'i Jesosy, rava ravana amin'ny ràn'i Jesosy, efa resy ianareo, efa resy ianareo, ravaky ny helony place-nareo. Miala koa ny fanahy mpamitaka rehetra, dorana amin'ny ràn'i Jesosy, ravana amin'ny ràn'i Jesosy, devolin'ny torimaso, dorana amin'ny ràn'i Jesosy, ravana amin'ny ràn'i Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-panahy fa resy anareo, ràn'i Jesosy mandravarava anareo. Mangataka anao izay Jesosy ny rànao angatao ny ràn'i Jesosy handrakotra anao sy ny ankohonanao sy amin'ny toerana misy anao. Mangataka ny rànao izay Tompo malala ô. Aoka ny rànao Jesosy handrakotra anay tsirairay avy amin'ny tokantranonay, amin'ny toerana misy anay tsirairay avy Jesosy ny rànao Jesosy no manda afo manodidina anay. Rakofy ny rànao izay Jesosy. Rakofondrano zay Jesosy a, zay zanakao tsirairay aby Jesosy zay manatrika eto, ny tokantranonay, ny toerana misy anay Jesosy a, Rakofondrano satria Tompo ny ranao Jesosy dia ra mahery, ra masina Jesosy a, manapotika ny fahavalo rehetra. Ary mangataka anao zay Jesosy a, aoka ny Fanahy Masinao no hitarika eto, aoka ianao Fanahy Masina no hiasa eto, aoka ianao Fanahy Masina no hampianatra anay eto, Fanahy Masina ô tariho izahay, aoka ianao no hampibebaka anay, aoka ianao no hanazava ny teninao fa izaho dia fitaovana kely sy bitika ihany. Aoka anao Fanahy Masina handray ny contrôle ny momba ahy manontolo. Aoka anao Fanahy Masina handray ny contrôle koa momba ny zanakao manontolo izay manatrika ato mba hahazo ny teny izay tianao ambara. Ka misaotra anao Fanahy Masina. Misaotra anao Fanahy Masina satria ianao ihany ilay Ray lehibe fitia. Ianao ihany ilay Adonai. Ianao ihany ilay El Sadai. Ianao ihany ilay Yeshua HaMashiach. Ka misaotra anao Fanahy Masina. Misaotra anao Jesosy. Misaotra anao Ray malala ô. Ny voninahitra ho anao. Ny telo fa iray. Hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay. Mankasitraka Jesosy a, mankasitraka Ray malala o, Aleloia aleloia aleloia, Amen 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 amen. Misaotra an'i Jesosy tsika, misaotra ny Ray tsika ny amin'ny ahafahantsika mbola mivory eto ary koa ny amin'ny nanafahan'i Jesosy antsika tamin'ny alalan'ny rany. Izy nandravarava ny fahavalo rehetra, ny Fanahy Masina niasa koa tamintsika koa nandravarava ny asan'ny fahavalo izay mitaditady hanafika antsika fa ny Tompontsika no eo. Aleloia. Ny tenin'Andriamanitra izay horaisintsika anio dia ao amin'ny bokin'ny Salamo. Ao amin'ny bokin'ny Salamo dia verset vitsy ihany no raisintsika, verset kely ihany raisintsika fa ny tenin'Andriamanitra dia fantatsika tsara fa mifono zavatra lehibe. Mifono zavatra lehibe ny Tenin'Andriamanitra na dia verset kely ary no raisintsika amin'ny Teniny dia tena fampianarana lehibe ho antsika ary tena hoe fampaherezana ho antsika. Raiso ny Baibolinao raha misy Baiboly any aminao ao amin'ny bokin'ny Salamo, Salamo faha 32. Ny salamo dia heveriko indray fa atao hoe faha satria hira izy io an, vavaka izy io an, tononkalo an, dia atao izany hoe faha. Dia io izany no raisintsika izany. Dia salamo 32. Dia ny andininy fahavalo ka hatramin'ny faha 11 ihany io no raisintsika. Salamo faha 32 an, dia ny andininy fahavalo ka hatramin'ny faha 11 ihany no raisintsika izany. Fa afaka vakinao ny manontolo an. Afaka vakinao ny manontolo satria ny manontolo an, momba ny amin'ny fahasambaran'ny olona voavela heloka izany. Fahasambaran'ny olona voavela heloka. Ka rehefa tena voavela heloka isika dia tena hoe sambatra, sambatra tanteraka. Dia ny teny izay horaisintsika izany dia andininy fahavalo ka hatramin'ny faha 11 an, manambara izany an, rehefa voavela heloka izany isika, rehefa voavela heloka isika dia manambara izany an ny zavatra tokony hiseho amin'ny fiainantsika. Izany hoe isika izany tokony hoe tsy handeha araka ny tenantsika intsony. Amen. Ho vakintsika ny teny dia ho fantatrao ny tiany tenin'Andriamanitra ho ambara. Dia zavaintsika kely izy alohantsika hivavaka rehefa avy eo. Salamo 32, andininy fahavalo ka hatramin'ny faha-11. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Hanome saina anao sy hampianatra anao izay lalana tokony alehanao aho. Hanolo-tsaina anao aho ary hitsinjo anao ny masoko. Aza manahaka ny soavaly na ny ampondra tsy manan-tsaina. Vy sy lamboridy no haingo ihazonana azy. fa tsy mety manakaiky anao izy. Be ny fanaintainan'ny ratsy fanahy, fa izay matoky ny Tompo kosa dia hodidin'ny famindram-po. Mifalia amin'ny Tompo, ary miravoravoa ianareo olona marina. Mihobia ianareo mahitsy fo rehetra. Amen. Aleloia. Izay ny tenin'Andriamanitra hibebahantsika eto rehefa avy eo. Tondrasantsika ny vavaka rehefa avy eo. Eto izany ny tenin'Andriamanitra dia manambara ny amin'ny hoe hanome saina antsika mihitsy izany ny Tompo. Aleloia. Izy no hanome saina antsika amin'izay tokony hataontsika tompoko. Amen. Aleloia. Aza mandeha alohan'ny Tompo mihitsy izany isika. Aleloia. Satria Izy hanolo saina antsika. Dia ny Fanahy Masina izany. Ny Fanahy Masina ilay mpanolo-tsaina. Jesosy ihany io Fanahy Masina io. Ary Andriamanitra ihany koa ny Fanahy Masina. Ilay hoe telo fa iray. Izy mihitsy ilay Fanahy Masina nirahan'ny Ray aty amintsika izany no hanolotsaina antsika amin'ny zavatra tokony hataontsika, satria zanak'Andriamanitra isika. Izay no mahatonga ny Tenin'Andriamanitra eto manambara hoe, Hanome saina anao sy hampianatra anao izay lalana tokony alehanao Aho. Amen. Hitanareo izany? Izy mihitsy no hanome saina antsika amin'ny zavatra tokony hataontsika izany. Dia hampianatra antsika koa Izy. Amen. Manaova amen na dia hoe tsy henotsenoko ary ianareo. Hampianatra antsika koa izany ny Fanahy Masina. Ampianariny isika. Tsika tsisy mahay. Tsisy mahay niniana isika. Fa ny Fanahin'ny Ray no mampianatra antsika. Satria ny Raintsika no nahary antsika, dia ny Fanahiny no mampianatra antsika. Mila tsika tena mahatsapa mihitsy hoe tsy zavatra haintsika anie tompoko. Fa ny Raintsika izay any an-danitra, ny Fanahin'ny Raintsika no mampianatra antsika. Dia ambarany tsara hoe, Hampianatra anao izay lalana tokony alehanao Aho. Amen. Ny lalana tokony alehantsika mihitsy no ampianariny ho antsika izany. Ny tsy fantatsika izany izay lalana tokony alehantsika. Tsy fantatsika ny lalana tokony alehantsika fa Izy no hampianatra antsika, hampianatra antsika, hampianatra anao izay lalana tokony alehanao Aho. Izy no hampianatra antsika ny lalana tokony alehantsika izany. Amen. Izany hoe rehefa mandeha isika, vao hivoaka ny trano isika, na ao an-trano isika dia raha andeha hivoaka dia tokony tsika hangataka sady amin'ny Tompo hoe Jesosy ô, sitrakao ve ilay andehanako? Na koa tonga dia hivavaka hoe Jesosy a, tantano Jesosy ny diako. Izay ilay hoe hampianatra anao izay lalana tokony alehanao aho. Amen. Izy mihitsy no mampianatra antsika ny lalana tokony alehantsika. Dia hoy ihany toy ny tenin'Andriamanitra hoe, Hanolotsaina anao aho ary hitsinjo anao ny masoko. Amen. Aleloia, aleloia, aleloia. Hanolotsaina antsika mihitsy ny Tompo. Aleloia. Hanolotsaina antsika Izy. Ny Fanahy Masina dia mpanolotsaina. Mpanolotsaina ary Andriamanitra mahagaga. Jesosy ihany io. Jesosy ihany io. Ka tokony tena tsapantsika tsara mihitsy hoe ny Tompontsika dia Izy ihany ilay Fanahy Masina, Izy ihany ilay Andriamanitra. Any amin'ny bokin'i Isaia, mampatsiahy eto ny Fanahy Masina, Isaia toko faha-11, manambara ny amin'i Jesosy izany ary koa manambara ny amin'ny Fanahy Masina. Afaka vakianao Isaia toko faha-11. Ny titre ato ato Baiboliko dia hoe Davida vaovao. Manambara an'i Jesosy io Ary le ao amin'ny Tompo, ao anatin'ny Tompo Andriamanitra mihitsy an, ilay Fanahin'ny fahendrena, Fanahin'ny fahazavan-tsaina, ny Fanahin'ny fanoloran-tsaina, azafady hiverina mpandeha, ny Fanahin'ny fanoloran-tsaina, amen, sy ny faherezana, sy Fanahin'ny fahalalana, sy ny fatahorana ny Tompo. Izy mihitsy ilay Fanahy Masina. Jesosy ihany ilay Fanahy Masina. Izy ihany koa ilay Andriamanitra. Dia aty amin'ny Salamo, ilay nomen'ny Fanahy Masina antsika anio, dia manambara mihitsy hoe hanolotsaina anao aho. Azafady. Hanolotsaina anao aho ary hitsinjo anao ny masoko. Amen. Izay ilay izy. Izy mihitsy no manolotsaina antsika. Jesosy io. Fanahy Masina io. Dia hitsinjo antsika ny masony. Aleloia. Amen. Zava-tsoa be anie izany e. Izany hoe mitsinjo antsika izany ny mason'ny Tompo. Sambatra be tsika. Aleloia. Sambatra satria zanany isika dia mitsinjo antsika ny Raintsika avy any an-danitra. Aleloia. Tsisy zavatra azo antsika zanany mihitsy satria mitsinjo antsika Izy avy any an-danitra. Ary ny anjeliny dia eo amintsika. Eo amintsika mandrakariva rehefa ao Aminy isika. Tsika ange tompoko tsy mandeha irery e. Ny anjelin'i Jesosy eo amintsika. Eo amintsika ny miaramila lanitra rehefa zanak'Andriamanitra isika. Tsisy zavatra ahazo antsika fa miaramila lanitra no eo amintsika. Aleloia aleloia. Izay mahatonga ny Tompo miteny eto hoe hanolotsaina anao aho ary hitsinjo anao ny masoko. Andininy fahasivy, Aza manahaka ny soavaly na ny ampondra tsy manan-tsaina. Hatreo aloha tsika zao. Aza manahaka ny soavaly na ny ampondra tsy manan-tsaina. Ry havana, eto ny Tenin'Andriamanitra dia manambara ny amin'ny biby izany. Tokony tsy manahaka tahaka ny biby izany isika. Satria ny biby no tsy mihaino izany. Jerevo ny Tenin'Andriamanitra hoe aza manahaka ny soavaly na ny ampondra tsy manan-tsaina. Tsy manan-tsaina ny biby. Ka raha ohatra izany olona anankiray tsy mankatò an'Andriamanitra dia lasa toa ny soavaly na ampondra na ny ampondra tsy manan-tsaina satria tsy manaraka ny tenin'Andriamanitra, tsy mankatò an'Andriamanitra. Dia hoy ny teniny ato hoe vy sy lamboridy no haingo ihazonana azy fa tsy mety manakaiky anao izy. Amen. Ny olona tsy mety mankatò an'Andriamanitra dia lasa izany tsy manan-tsaina. Ny biby ny atao hoe tsy manan-tsaina. Ny biby ny atao hoe tsy manan-tsaina ary mila vy sy lamboridy izany ny soavaly na ny ampondra no haingony hihazonana azy. Amen. Enga anie itsika mba tsy ho toy izany. Enga anie mba tsy ho sotsitomina tahaka ny ireny ampondra sy soavaly ireny izany satria tsy misy saina izany ny olona toy izany. Tsy misy saina. Satria miteny mihitsy ny tenin'Andriamanitra hoe aza manahaka. Aleloia. Aza manahaka ny soavaly na ny ampondra tsy manan-tsaina. Ry havana, aoka isika tena hoe hanaraka ny saina omen'ny Ray antsika. Amen. Aoka isika hankatò ny tenin'ny Tompo. Aoka isika hanaraka ny sitrapon'ny Raintsika izay tiany amintsika zanany. Dia eo ihany toy ny teny hoe fa tsy mety manakaiky anao izy. Amen. Tsy mety manakaiky antsika izany ny biby toy ireny izany. dia tsy maintsy asiana zany a vy sy lamboridy no haingo ihazonana azy, tsy maintsy tazomina zay vao manakaiky an'le olona zany, hitantsika reny soavaly reny a, rehefa ohatra ka asiana le lamboridy amle ohatrany akaikin'ny vavany iny le vy a, de iny le sintomin zareo a hitarihana anazy, i i ahoana moa zany hoe hi-guider-na anazy zany a mba mandeha havia sy havanana zany, dia tokony tsy ohatr'izany zany isika Tokony izany isika tena hoe hankatoa ny Tompo an, dia tsy ho bedy foana, tsy ho sintomina havia sintomina havanana foana. Ry havana tena mampieritreritra be izany tenin'Andriamanitra izany. Tena tokony isika tena hoe hiova be izany ny fombam-piainantsika, hihaino ny Tompo Andriamanitra antsika isika, hihaino Azy isika satria manome saina antsika anie Izy e. Manome saina antsika ny Tompontsika, manome saina antsika Izy ary mampianatra antsika ny lalana izay tokony alehantsika. Izay mihitsy ny tenin'Andriamanitra eto, mampianatra antsika ny lalana izay tokony alehantsika Izy. Andininy fahafolo. Be ny fanaintainan'ny ratsy fanahy, fa izay matoky ny Tompo kosa dia hodidin'ny famindram-po. Amen. Aleloia. Eto izany an, ny olona izay ratsy fanahy dia be ny fanaintainany. Amen. Tsy afa-miala izany, mazava be ny tenin'Andriamanitra. Rehefa ratsy fanahy ny olona anankiray dia be ny fanaintainany. Be ny fanaintainany. Fa kosa izay matoky ny Tompo izany dia hodidin'ny famindram-po. Amen. Ny Tompo Andriamanitra dia mamindra fo rehefa matoky Azy isika. Rehefa matoky Azy isika, rehefa mankatoa Azy isika, dia mamindra fo amintsika Izy. Mamindra fo amintsika, mamindra fo amintsika zanany anie Andriamanitra e, mamindra fo amintsika Izy. Izay ilay hoe fa izay matoky ny Tompo kosa dia hodidinin'ny famindram-po. Amen. Fa ny ratsy fanahy zany dia be fanaintainana. Ry havana aoka tsika hiala amin'ny ratsy rehetra. Hibebaka tsika rehefa avy eo. Sao dia anisan'ny ratsy fanahy isika. Hibebaka tsika rehefa avy eo. Tsisy marina na dia iray akory ara. Fa mila tsika mibebaka, manatona ny Tompo, mangataka ny famindram-pony. Amen. Mangataka ny famindram-pony. Amin'izay mba hodidin'ny famindram-pony isika. Fahasambaram-be izany. Izay vao tanteraka amintsika ilay hoe sambatra ny olona izay voavela ny helony. Izay vao tanteraka amintsika izany satria famindram-pon'Andriamanitra no amelany ny heloka antsika. Ary hoe ary voasarona ny fahotany. Amen. Tsy maintsy voasarona io fahotana io, tsy maintsy hoe tsy hitan'Andriamanitra intsony io, satria tsika vao mendrika eo anatrehany. Tsy maintsy voasarona io, tsy hita ny tavany intsony. Fa tsy hoe akory hoe iny dia mbola manota kely indray, dia hay, latsaka indray mantsy aho tamin'ity ko, hay, tsy afaka mihitsy amin'ity. Ry havana, ok tsika tena hijoro tsara an, hihaino ny Tompo an, fa tsy hanaonao foana, satria Andriamanitra tsy azontsika vazivaziana. Tsy azontsika vazivaziana Izy. Izay mahatonga ny teny eto hoe be ny fanaintainan'ny ratsy fanahy. Amen. Be ny fanaintainan'ny ratsy fanahy. Fa izay matoky ny Tompo kosa dia hodidian'ny famindram-po. Andihy faha 11 farany. Mifalia amin' ny Tompo ary miravoravoa ianareo olona marina. Hatrolotsika izao. Eto izany dia manambara hoe mifalia amin' ny Tompo. Hatrolotsika izao. Mila mifaly tsika amin' ny Tompontsika izany, amin'ny Tompo Andriamanitrantsika. Mila mifaly tsika amin'ny Tompo Jesosy. Mila mifaly tsika fa tsy mimonomonona foana. Tsy mimonomonona foana, tsy tezitra foana, tsy mety afa-po foana fa miteny zavatra tsy fiteny foana. Fa mila tsika mifaly amin'ny Tompo. Satria manjary malahelo anie Jesosy e, manjary malahelo Izy. Rehefa ohatra tsika ka hoe menomenona foana, tsy mety faly. Tsy mety faly fa tokony tsika mifaly amin'ny Tompo. Ary miravoravoa ianareo olona marina. Amen. Ary miravoravoa ianareo olona marina. Amen. Misy izany ny olona marina. Meteza mba ho olona marina isika. Meteza ho olona marina ao amin'i Jesosy isika. Ny olona marina dia olona voavela heloka ary ny fahotany dia saroman'Andriamanitra tsy hitan'Andriamanitra intsony. Tsy hitan'Andriamanitra intsony ny helony. Ary tsy isain'ny Tompo intsony koa ny helokany. Afaka vakinao amin'ny andininy faharoa izay. Ilay teo andininy voalohany. Tsy isain'ny Tompo intsony ny helokany olona marina izany. Ka tokony tsika tena hoe hanatona an'Andriamanitra. Ary koa tsy misy fitaka izany ny fanahin'ny olona marina. Izay ny ambaran'ny tenin'Andriamanitra eo. Tsy misy fitaka, tsy misy fitaka ny fanahin'ny olona marina izany. Tokony tsy hisy fitaka izany ny fanahintsika, miala amin'ny fihatsarambelatsihy, miala amin'ny faharatsiana rehetra, miala amin'ny kifosafosa, miala amin'ny fitsaratsarana, miala amin'ny fanenjehana, miala amin'ny fitenenan-dratsy, miala amin'ny fijangajangana, miala amin'ny fahavetavetana, miala amin'ny tsy fankatoavana ny Tompo, miala amin'ny toetra ratsy rehetra, miala amin'ny fialonana, miala amin'ny fankahalana, tsy misy fitaka ny fanahin'ny olona voavela heloka. Izay ilay hoe sambatra ao amin'ny Tompo izany aho voavela heloka. Dia ilay andiany faha 11 io dia manambara ny any amin'ny farany indrindra hoe mihobia ianareo mahitsy fo rehetra. Amen. Mihobia ianareo mahitsy fo rehetra. Amen. Tsy maintsy mahitsy izany ny fontsika tompoko tsy mivilivily. Tsy maintsy mahitsy ny fontsika. Tsy miovaova hevitra, tsy manaonao foana fa mila mahitsy fo, mila tia ny olona rehetra, tena hoe manana fo ny Tompo, fo nofo izany fa tsy fo vato. Mahay mamela heloka, mahay mitia ny hafa, mahay mikarakara ny hafa, mila antsika mahitsy fo eo anatrehan'ny Tompo. ary mihoby amin'ny Tompo itsika izany, mihoby an'i Tompo Jesosy tsika izany. Ry havana tia antsika Jesosy, maminy isika matoa tonga amintsika anio izany teny izany. Ka andeha isika hivavaka. Hivavaka tsika andohalika hitondra ny tenantsika anatrehan'i Jesosy. Sao tsika dia tsy nihaino an'i Tompo, nefany Izy an, manome saina antsika. Mangataka antsika, mivavaka antsika, mangataka amin'ny Tompo. Nefany mety tsy nihaino akory an'i Tompo isika. Mety tsy nihaino akory ny teniny isika. Dia mila isika manomboka anio mihaino ny Tompo Andriamanitra antsika. Andohalika isika izay afaka mandohalika eo anatrehan'i Jesosy satria Izy miantso antsika tena hoe hihaino Azy mba tsy ho toy ny biby isika araka voambaran'ny teny eto, izany hoe toy ny biby izay asiana lamboridy hisintomana azy, hisintomana azy hitarihana azy izany, hihazonana azy azafady izay soratra ato hoe hihazonana azy, tokony tsika tena hoe tsy ho toy ny Tsy ho toy izany mihitsy izany isika, tsy ho tsy toy amin'ny biby ny soavaly na ny ampondra. Tsy misy saina hoy ny tenin'Andriamanitra. Tsy manan-tsaina hoy ny tenin'Andriamanitra. Tokony isika hanan-tsaina Tompo, tompoko. Ndao tsika handohalika hitondra ny tenantsika eo anatrehan'i Jesosy. Ho anao izay tsy afaka mandohalika, ny Tompo no mahita ny tsy fahasalamanao. Ny Tompo koa no mahita ny tsy fahafahanao satria mety mitondra fiara ianao, mety eny an-dalana ianao, tsy haiko izay toerana misy anao an, fa rehefa tsy afaka mandohalika ianao an, dia Jesosy no mahita an'izany. Ndao ara tompoko a, entintsika eo amin'i Jesosy an, ny momba antsika tsirairay avy. Mibebaha amin'ny Tompo ianao. Hitondra ny tenantsika tsika amin'i Jesosy an, mba tena hihaino an'i Tompo manomboka anio, raha ohatra tsy zatra nihaino ny Fanahy Masina ianao, raha ohatra tsy tsapanao hoe mila mihaino ny Fanahy Masina anie isika dia anio an, dia ok ho fantatrao an fa mila tsika mihaino ny Fanahy Masina. Araka ny tenin'Andriamanitra eto an, Izy no hanome saina antsika, dia ny Fanahin'ny Tompo ihany izany. Ok tsika hihaino an'Azy, ok tsika hankatoa Azy, dia zay tsika vao sambatra satria voavela heloka isika. Hivavaka isika tompoko. Jesosy Tompo ô, indreto izay Jesosy, miantso Anao. Midera Anao, mankalaza Anao Jesosy. Satria Andriamanitra tsara indrindra Ianao, ary tsy misy toa Anao. Jesosy ô, mbola mamerina izay Jesosy a, miantso Anao, satria nahazo teny izay Tompo anio, teny mamy Jesosy a, anamboaranao anay. Anamboaranao anay Jesosy a! Satria ny teninao Tompo ô dia mampianatra anay hihaino Anao Jesosy, hihaino Anao, hankatò Anao satria Ianao ilay Fanahy Masina iray no niteny eto fa hanome saina anay. Hanome saina anay ary hampianatra anay izay lalana tokony alehanay. Ka mifona izay Jesosy a, satria maditra izay zanak'olombelona maditra izay. Maditra izay Yeshua Mashiah maditra izay. Impiry izay no tsy mihaino anao. Impiry izahay no tsy mankatò anao. Nefany manome saina anay ianao, manoro lalana anay ianao, dia indraindray izay tsy mihaino. Ka mifona aminao izay Jesosy o. Mifona aminao izay Jesosy satria tsy mendrika izay asa ny tananao. Mamelà anay tsirairay avy zanakao ianao. Amboary izay. Avaozy izahay Jesosy mba hahay hankatò Anao, mba hahay hanao ny sitrakao, mba hahay hanao izay tianao Jesosy ary hihaino Anao izahay. Tompo ô, Enao no mpitari-dalana, Enao no mpampafantatra anay izay tokony alehanay. Nefa Jesosy a, impiry izay Jesosy a, no mandeha foana tsy araky ny fiheveranay. Ka mifona Jesosy izay anio. Mifona Tompo satria Enao no mitari-dalana anay. Mampahafantatra anay izay lalana tokony alehanay ka mifona anao Fanahy Masina. Mifona aminao Fanahy Masina. Mifona aminao Ray malala. Mifona aminao Jesosy Tompo. Mamindrà fo aminay satria zanaka tsy mankatò izahay. Zanaka tsy mpihaino Anao Rainay izahay ka mifona Ray. Mamindrà fo amin'ny zanakao tsirairay avy ato. Mamindrà fo amin'ny zanakao tsirairay avy izay manatrika ato Jesosy o. Tompo ô, mamelà ny helokay. Sasao amin'ny ranao soa izahay. Ary tariho izahay mba ho mpanompo mahasoa, mpanompo hankatò Anao. Mba hahafaly Anao Jesosy. Satria Ianao Jesosy no manolotsaina anay koa. Tompo malala ô, impiry izay Jesosy a no tsy mihaino izay tolotsaina omenao anay. Menatra izay Jesosy menatra Anao. Menatra Anao izay Jesosy a menatra izay Jesosy menatra eo anatrehanao. Menatra Anao izay Jesosy Tompo. Satria Tompo tsy mihaino izay impiry ny tolotsaina atolotrao anay. Ka mifona Jesosy. Mifona aminao. Jesosy malala o, mamindrà fo amin'ny zanakao tsirairay avy. Mamelà ny helokay. Tompo malala o, tsinjovy izahay araka ny teninao ok ho tanteraka aminay zanakao tsirairay avy izany. Tsinjovy izay Tompo o, jerevo ny asan'ny tananao. Jerevo izay zanakao tsirairay avy mba ho mendrika ho Anao. Mba ho mendrika ho Anao Jesosy. Satria Andriamanitra tsara indrindra Ianao. Andriamanitra tsara indrindra Ianao. Ary tsy misy toa Anao. Jesosy Tompo ô, Ianao ilay masina sy mahery. Ianao ilay lehibe indrindra ary tsy takatra heverina. Misaotra Tompo amin'ny zanakao eran-tany. Mamelà ny tsirairay avy Ianao. Mamelà koa ny ankohonanay tsirairay avy Ianao. Tompo ô mibebaka izay ho an'ny ankohonanay tsirairay avy koa. Mibebaka izay Jesosy a ho an'ny ankohonanay tsirairay avy izay manana ankohonana. Tompo ô mifona koa izay Jesosy ô. An'ireo havana, namana, na iza na iza Jesosy malala ô, mifona izay ho an'ny zanakao eran-tany Jesosy. Mifona izay Tompo ho an'ny asan'ny tananao rehetra. Sasao amin'ny ranao Jesosy izay tsirairay avy, ny ankohonanay Jesosy a, sy ny olona rehetra Jesosy na iza na iza izany. Sasao amin'ny ranao Jesosy. Mamelà Tompo, mamindrà fo Ianao. Satria Jesosy a, ho avy Ianao. Ho avy Ianao Jesosy, kely sy ny fotoana dia hiverina Ianao Jesosy eo amin'ny rahona lanitra hampiakatra anay. Hampiakatra anay Jesosy a ho eny aminao. Jesosy Tompo ô, mamelà ny helokay. Havaozy izay amboary izay. Diovy amin'ny ranao soa. Diovy ny sainay mba hankatò Anao. Sasao amin'ny ranao ny sainay mba hankatò Anao. Satria Jesosy Ianao no manolo-tsaina anay. Aoka Ianao Tompo hanala ny tsy fankatoavana rehetra anatin'ny sainay. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny sainay zanakao tsirairay avy mba hankatò Anao izay Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny sainay, ny vavanay, ny sofinay, ny masonay Jesosy. Mba hijery mahitsy izay Tompo fa tsy ho tahaka ny biby kasiana lamboridy Jesosy a no hihazonana azy araka ny teny izay tonga teo. Tsy tahaka ny soavaly na ampondra Jesosy o. Diovy ny masonay mba hijery mahitsy eo aminao. Mba ho toa Anao Jesosy. Mba ho zanaka mankatoa Anao Jesosy ka hahafaly Anao. Sasao amin'ny ranao izay Yeshua. Sasao amin'ny ranao. Tompo malala o, ho any amin'ny iza moa izahay raha tsy ho any aminao irery ihany. Tompo o, mangataka ny famindram-ponao. Mangataka ny famelanao Jesosy a. Ny zanakao eran-tany. Diovy Jesosy ny fonay mba hadio am-po izay Jesosy. Satria Jesosy a, tsy ho tafiditra any lanitra raha tsy madio am-po izahay. Tsy tafiditra any lanitra raha tsy madio am-po izay Jesosy a. Raha tsy madio am-po izay dia tsy ho tafiditra any lanitra. Sasao amin'ny ranao ny fonay mba ho fo nofo. Alao ny fo vato Jesosy. Alao ny fo vato aminay Jesosy o. Sasao ny fonay Jesosy mba ho fo nofo tahaka ny fonao Jesosy. Tompo malala o, mba adio am-po izahay. Ianao Jesosy no mpandinika ny fo sy mpamantatra ny voa Jesosy o. Ka diovy Jesosy amin'ny ranao soa ny fonay. Ny tananay Jesosy ny tongotray, ny momba anay manontolo Tompo ô diovy amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Mba tena ho zanakao mendrika ho anao zay Jesosy malala. Tompo malala ô. Oka ny ranao Jesosy sotroinay hanadio ny taovanay manontolo. Ny ranao soa Jesosy oka hikoriana anatin'ny taovanay anatin'ny lalan-dranay Jesosy satria zanakao izay. Zanakao izay Yeshua Mashiach. Oka ny ranao Tompo amin'ny lalan-dranay hanadio anay. Hanadio anay hanavao anay Jesosy ny ranao. Alao Jesosy an. Izay tsy mendrikatra anatin'ny taovany anatin'ny tenanay. Izay aretina mitady hiforona Jesosy dia aoka Tompo ho may amin'ny rànao soa izany Jesosy. Izay aretina mipetrapetraka aminay Tompo dia aoka Tompo ho may amin'ny rànao izany Jesosy. Ka tsy hanan-kery tsy hanam-pahefana aminay ny asan'ny fahavalo. Ny rànao Jesosy no sotroinay hanadio anay manontolo. Tompo malala ô. Mangataka ny Fanahy Masinao. Aoka ny Fanahy Masinao Jesosy hameno anay zanakao tsirairay avy. Ny Fanahy Masinao Ray ô, aoka hameno anay. Aoka hameno anay Tompo ô, ary hameno koa ny tokantranonay tsirairay avy. Hameno koa ny toerana misy anay tsirairay avy Jesosy ny Fanahy Masinao. Ianao ilay afo mandevona ny fahavalo rehetra, Fanahy Masina. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Ianao ilay Fanahy fiton'Andriamanitra velona. Ok Ianao hameno ny ankohonanay tsirairay avy. Ok Ianao hameno ny tokantranonay tsirairay avy. Ok Ianao hameno ny tenanay tsirairay avy. Ianao ilay afo ny Tompo. Ok Ianao hameno anay. Ok Ianao hameno anay Fanahy Masina. Ok Ianao hanavao anay. Ok Ianao hanolo-tsaina anay Fanahy Masina. Ok ho tanteraka aminay ny teninao anio. Ok Ianao hisolo vava anay Fanahy Masina. Ok Ianao hitadilana anay Fanahy Masina fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Ok Ianao hampianatra anay izay tokony hataonay. Ampahirato ny masom-pananay Fanahy Masina. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay. Ianao ilay Fanahy mpisolo vava. Ianao ilay Fanahy mpanolotsaina. Ianao ilay Fanahy mpitari-dalana. Ianao ilay Fanahy fahamarinana. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay. Ianao ilay Fanahin'ny Tompo. Fanahin'ny fahendrena, Fanahin'ny faherezana. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay, Fanahy Masina. Mila Anao izahay. Mila Anao ny ankohonanay. Mila Anao ny tranonay. Mila Anao ny tenanay. Mila Anao satria tempolinao izay Fanahy Masina. Tempolinao izay Fanahy Masina. Ka misaotra Anao izahay. Mitondra am-bavaka izahay ny ankohonanay tsirairay avy, ny tokantranonay tsirairay avy. Ok Ianao hanamasina Jesosy a, ny tokantranonay tsirairay avy Jesosy. Arovy Jesosy a! Ny tokantrano zanakao tsirairay avy eran-tany, ny ankohonany tsirairay avy Jesosy. Ataovy eo ambany tana maherinao Jesosy. Satria Ianao Jesosy efa niteny fa tahaka ny zanak'akoho eo ambany elatry ny reniny. Oka Tompo ho tanteraka aminay izany Jesosy malala o. Tompo malala o, aminay sy ny ankohonanay. Mba eo ambany elatrao izay Jesosy Tompo o, satria Ianao no Andriamanitray. Ianao no Rainay Jesosy. Ianao no mpiaro anay Jesosy. Tompo o, mivavaka izay ho an'ny tanindrazanay. Mivavaka izay ho an'ny gasy rehetra Jesosy. Ok Ianao Tompo o, hiditra an-tsehatra Jesosy. Amin'izao andro fety ao Madagasikara izao. Ok Ianao Jesosy a, ampifoha ny gasy rehetra. Mba tena ho anao Jesosy a no anaovan'olona fety fa tsy amin'ny toaka na sigara ka ho hisy Jesosy zava-doza hiseho. Tompo malala o efa niteny ianao Jesosy eny fa namangy ianao Fanahy Masina fa namangy ianao Fanahy Masina ka mangataka aminao zay Fanahy Masina ok ianao hiaro ok ianao Tompo hiaro Jesosy a. ny zanakao ao Madagasikara anio sy rapitso Jesosy mamindrà fo mamindrà fo Jesosy amin'ny asa ny tananao. Mamindrà fo Jesosy amin'ny asa ny tananao. Jesosy Tompo o, Enao no Andriamanitra tsara indrindra ka mamelà Jesosy a ny isam-batan'olona Ianao. Mamelà Tompo o, avaozy ny tsirairay avy Jesosy mba tena hitady Anao fa tsy hanaonao foana Jesosy. Tompo Andriamanitra tsara indrindra Ianao, Andriamanitra masina indrindra Ianao. Ka misaotra Anao Jesosy. Hoentinay aminao koa Jesosy a izao tontolo izao. Eo Jesosy ny amin'ny toerana izay misy hipetrahanay koa Jesosy. Aoka Ianao Jesosy hiaro anay zanakao aty ampitan-dranomasina aty Jesosy. Amin'ny tany izay efa manomboka ao anatin'ny guerre Jesosy. Tompo malala o, mangataka aminao Jesosy. Aoka Ianao Tompo hiaro anay zanakao tsirairay avy satria Tompo ô, zanakao izahay. Aoka Ianao Tompo ô, hitari-dalana anay araka izay sitrakao rehetra. Vonjeo Jesosy ny zanakao tsirairay avy amin'ny toerana misy ny tsirairay avy. Arovy Tompo ô, ary tolory saina amin'izay tokony hataony. Jesosy ô, Ianao Jesosy a, no mahatanteraka izay rehetra sitrakao, ary tsy misy tanteraka Jesosy a raha tsy efa tianao ho tanteraka izany Ray, satria Ianao no mihazona izao rehetra izao Ray malala, Ianao no nahary izao rehetra izao Ray malala, ka izay tanteraka Ray o dia sitrakao avokoa. Ka mangataka Jesosy ny famindram-ponao, mangataka ny famindram-ponao Tompo o, tafio ny herinao zanakao tsirairay avy, tena hijoro hatramin'ny farany i Jesosy, hijoro hatramin'ny farany i Jesosy a, ny amin'ny zavatra miseho eran-tany. Vonjeo Jesosy ireo mijaly, vonjeo ireo mijaly i Jesosy a. Ao re tsy manana aniko hohanina, ao Jesosy a, ireo tsy manan-kialofana. Aoka Ianao Tompo hiditra an-tsehatra Jesosy. Hamonjy ny asan'ny tananao. Hamonjy ny asan'ny tananao. Jesosy Tompo ô, mangataka ny famindram-ponao izay, satria Andriamanitra velona sy mahery Ianao. Ianao Jesosy a, no Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka, ka mendrika homem-boninahitra Ianao. Mendrika deraina Ianao. Misaotra Anao ny amin'ny fotoana teto. Misaotra Ray malala ny amin'ny fitiavanao sy ny famindram-ponao, ny amin'ny teny mamy izay azonay teto anio. Aoka Ianao hihaino ny vavaka zanakanao izay mangataka famindram-po avy aminao, izay vonona hiova anio Jesosy ô ampaherezo. Ampaherezo Tompo ary tohano Jesosy mba tsy ho reraka. Tohano mba tsy ho reraka Jesosy izay reraka Jesosy ato. Izay mandalo ato Jesosy ka mahatsapa reraka Tompo ô, ka mitady Anao Jesosy adeoko Anao ny hampahery, satria Anao Jesosy no mpampahery. Tompo malala ô, ampaherezo ny zanakao. Ampaherezo ny zanakao Jesosy a. Ao Jesosy ireo anatin'ny fahoriana Jesosy. Aoka Ianao Tompo hampahery sy hampangina Jesosy a, ny olona feno alahelo. Mangataka aminao Jesosy. Mangataka aminao Jesosy. Ianao Tompo nomem-boninahitra, no noderaina ankalazaina satria mendrika izany Ianao. Mendrika izany Ianao Yeshua Mashiach. Misaotra Anao izahay. Misaotra Anao izay Ray malala o ny amin'ny fitiavanao sy amin'ny teny izay tonga taminay teto anio Jesosy. Misaotra Tompo satria Ianao no anome saina anay. Ianao no ampianatra anay Jesosy ka mankasitraka Anao satria tsy irery izay fa manana Ray be fitia. Manana Ray be fitia ka misaotra Ray. Misaotra Anao Ray. Ny voninahitra ho Anao. Ianao ilay Alpha sy Omega, ilay fiandohana ary fiafaran'izao tontolo izao. Ka misaotra Anao Ray. Mankasitraka Anao. Mankasitraka Anao ny amin'ny fotoana teto. Mankasitraka Anao ny amin'ny teny izay nomenao Jesosy a. Ka ny voninahitra ho Anao irery ihany. Hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary ho mandrakizay doria. Misaotra Ray o. Amin'ny anaranao Jesosy no angatahana izany vavaka izany. Amen. Amen. Alléluia. Misaotra ny Tompo tsika ny amin'ny fotoana anio a. Dia mahereza daholo tompoko a. Dia amin'ny herinandro indray tsika mihaona eto rehetra sitrapon'i Jesosy Tompo a, any amin'ny talata any a, raha ohatra ka afaka miditra en direct ako. Fa raha tsy afaka miditra en direct moa ako a, dia ny Tompo no mahita fa rehefa misy ny fotoana ka ny Tompo miteny hoe miditra en direct tonga dia miditra en direct fa raha ohatra hoe tsy afaka miditra ny atalata na ny alakamisy toy izao. Dia isaorantsika Jesosy an, voninahitra ho Azy an, dera ho Azy irery ihany. Dia mahereza Tompoko satria araka ny nambarako tery am-piandohana hoe ohatrohatran'izao ny zavatra nambarako tery hoe tsy fantatra na oviana isika mbola afaka miaraka eto na mivavaka eto en direct fa ny Tompo no mahalala fa apetraka aminazy foana ny fotoana rehetra dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany. Dia tahin'ny Tompo daholo ô, mahereza Tompoko ô. Amen. Shalom ô.